Amin'izao ankatoky ny fetin'ny reny izao dia tia indray izahay hizara fanomezana ho an'ireo reny rehetra izay mifanena aminay eny an-dalana eny miaraka amin'ny Ovy. Sao dia anao ilay lamba latsaka isana an'izy? Laingako izany, sangisangy izany. Tsy haiko sao dia misy entanao latsaka? Tsisy ve? Sangisangy izany. Madama ô, ohatran'ny nisy zavatra latsaka ao ve tetsy? Tsisy? Sangisangy izany fa ity fanomezana ho anao a. Misy zanakao? Ie. Dia misy an'ireto an, fa aty amin'ny Eau-Vive. Misy fanomezana kely amin'izao ankatoky ny fetin'ny reny izao. Merci beaucoup. Misy fanomezana ho anao ity amin'izao ankatoky ny fetin'ny reny izao. Hitako ianao fa tena miasa mafy mitotototo a. Ton future maman a, avy any amin'ny Eau-Vive a, amin'izao ankatoky ny fetin'ny reny izao, zaza voalohany. Dia misy fanomezana kely ato anatiny a. Misy casquette ao anatiny a, dia misy trousse a, dia misy an'ity harona ity. Afaka ataonao ato ireto raha ohatra hoe. Mivarotra dia tsy mety. Ie, ok ary. Merci beaucoup. Ie, dia mirary soa dia tsy maroro nitaiza intsony moa rehefa lehibe ity zaza ity. Misaotra tompoko, mankasitraka indrindra. Dia mirary soa, manaova fety sambatra. Eny ary. Dia mirary soa dia tongava soa ny zazakely.